Bonjour à tous. Pour commencer ce moment, je vous invite à chanter avec nous le chant Dignes-tu. En chantant sa louange, remerciez-le et rendez-lui gloire. Oui, le Seigneur est bon, son amour est pour toujours, de génération en génération, il reste fidèle. Amen. Comme c'est une prière d'adoration, je vous demanderai, enfin, ceux qui le peuvent, à s'agenouiller devant le Seigneur. Père éternel, Dieu Tout-Puissant, nous sommes ici, dans ce lieu, parce que tu nous as protégés, tu nous as bénis pendant la semaine passée. Et nous te rendons gloire, Seigneur. Béni soit ton nom.
Loué soit ton nom, Père éternel, à jamais et jusqu'à l'éternité. Que gloire te soit rendue. Et nous prononçons ces mots, Seigneur, avec la certitude que nous avons péché devant toi. Nous ne sommes même pas dignes de nous agenouiller devant toi, Seigneur, car nous avons transgressé tes lois. Nous t'avons, Seigneur, par nos gestes, par nos paroles, par nos pensées, nous t'avons offensé, Seigneur. Nous te demandons pardon. Pardon par le sang de Jésus-Christ, ton Fils, cloué sur la croix, Seigneur. Nous voulons, Seigneur, te demander de bénir chacun de nous ici présents. Seigneur, que ton Saint-Esprit descende sur nous. Nous ouvre le cœur afin que nous soyons disposés à écouter ta parole, à la pratiquer dans nos vies, afin de croître dans l'obéissance, dans la foi et dans l'espérance. Nous avons, Seigneur, aussi une pensée pour nos dirigeants, nos responsables dans le monde entier de la conférence générale, de la division, de l'union, de la fédération et des responsables dans notre Église. Seigneur, tu leur as confié une lourde charge, celle de diriger ton peuple. Seigneur, sois présent dans leur famille. Sois présent auprès d'eux, afin, Seigneur, que ton Église avance dans l'œuvre, dans l'action, dans la mission à laquelle tu les appelles. Que, Seigneur, tu sois avec nous tous. Bénis-nous pendant cette journée. Bénis les offrandes qui vont être apportées pour ta gloire. Seigneur, sois présent parmi nous. Nous te demandons ces grâces au nom de Jésus-Christ, ton Fils. Et seulement pour ta gloire. Amen. Amen. Mbola tsara antsika jiaby, iny maresaka, hoy izay avy avaratra. Ajanoko hatreo angamba fa sao dia tsy azonareo ilay zavatra tiako tenenina. Soasoa izay hozy izy izy avy aiza moa no manao an'izay? Avy any Ambositra. Ny maresaka zany dia ny fety androany, fetintsika rehetrarehetra androany, satria sabata ny andro fitsaharana. Tena zany fitsaharana zany tokony hatsahatra daholo ny adi-tsaina rehetrarehetra. Izay tamin'ny mbola kely tadidiko tsara rehefa sabata ny andro. Izay moa lehibe tany Entsoy, izay mahatonga anahy mahay miteny teny tsy mihety satria teraka tany dia lehibe tany. Isaky ny sabata ny andro dia akoho foana ny laoka. Ataon'ny tsara foana ny laoka ao an-trano. Dia miakanjo tsara, tsy mila tara mandeha mivavaka. Aty aoriana zany vao mahatsapa hoe tena fetika ilay sabata, izay mahatonga neny manao an'izay zavatra izay. Ka androany dia fety ho antsika satria hideran'Andriamanitra antsika, natsahatra Andriamanitra antsika androany, tsy tokony hiasa, tsy tokony hiasa saina. Raha marary ianao dia mananteny ianao fa ho salama androany. Ka zao ifampiarahapitsika, ifampizara teny mamy, teny mpifaliana, tsisy tokony tezitezitra mihitsy androany. Raha misy fahatezerana dia avelao any an-tokotany any, aza-pidirina etsy akory. Ka zarao teny mamy sy teny mpifaliana ny olona izay eo akaikinao. Ohatra hoe fiadanana ho anao, ohatra hoe feno fitahiana ianao. Raha tianao ny rahalanao dia tiako ianao rahalahy, tiako ianao ranabavy. Ka mena 2 minitra zany tsika manao an'izay, izay teny izay. Arao tsikitsiky amin'ny fo.
manesahatra ny tsy hitako anatina olona ataony eo akaikinao. Amen, amen. Hita fa tena faly sika satria andro fety androany, andro miavaka androany, ka dia fifalianao anay zany miaraka aminareo androany ho anay efa bavy amin'ity sabata ity. Engeneka tena ho sabata fifaliana sy fitahiana ho antsika tsirairay ity sabata androany ity. Maintenant, j'invite Sylvain de venir ici pour un témoignage. Merci. Ce sera court. Ce matin, je me suis réveillé et j'avais un verset dans la tête. C'était Deutéronome 6,24. Et puis en me réveillant un peu plus, je me suis dit, est-ce que c'est Deutéronome ou est-ce que c'est Matthieu 6,24 ? Et en arrivant ici, du coup, j'ai pris le temps de les lire. Et je vais vous les lire aussi, parce que c'est intéressant. Au nom de Jésus, donc on va commencer par Deutéronome. L'Éternel nous a commandé de mettre en pratique toutes ses lois et de craindre l'Éternel, notre Dieu, afin que nous soyons toujours heureux et qu'il nous conserve la vie comme il le fait aujourd'hui. Et Matthieu. Nul ne peut servir deux maîtres, car ou il haïra l'un et aimera l'autre, ou il s'attachera à l'un et méprisera l'autre. Vous ne pouvez servir Dieu et Mammon. Misaotra ny Sylvaintsika amin'izay témoignage izay. Ny raha manaraka dia firana fahavalo amby sivifolo sy efajato, andiny voalohany sy faharoa ary andiny fahaefatra. Raha mandihy lalatsara, ninona zany ny zavatra lalovanao androany, na aretina zany na alahelo na ninona dia Jehova mombanao mandrakariva. Ary hitsangana isika hanao an'izay hira izay. Shadi la
un chant qui parle de notre relation avec Dieu, de ce qu'on peut partager avec lui, de nos peines, nos joies, nos tristesses, des choses dans la vie qu'on a besoin. Et peu importe qu'on ait des amis, des partenaires, un mari, oui, mais le seul en qui on peut avoir vraiment confiance et en qui on veut vraiment se délivrer de nos journées, nos fardeaux, tout ce qu'on peut partager, c'est en fait envers notre Dieu. andeha hiaraka hiterin'Andriamanitra ao amin'ny alalan'ny vavaka isika dia araka hanondrika ny lohantsika hivavaka. Midera sy mankalaza ny anaranao izay Andriamanitra amin'ity sabata masina ity, satria masina tokoa izany sabatanao izany ka mendrika aja, mendrika hoderaina. Mpanota ihany nefa izay raha eo dia milefitra eto anolohan'ny seza fiandriananao amin'ity androany ity, mangataka famelana, mangataka famindrapo avy aminao. Isaoranay anao no ny soa rehetra izay fanomenao anay ankehitriny dia mitondram-bavaka ny tokantrano tsirairay avy eto amin'ny fiangonanao izahay. Raha eo androditsainy fanainao masina ny tokantrano tsirairay avy, ampiaino ny fiainam-panahy ny tokantrano tsirairay avy, ary ampanakekezo aminao isan'andro izay tsirairay avy reto.
dia ny fotoana rehetra izay arahanay aminao eto Andriamanitra dia amasino izahay, amasino izany fotoana izany ara-masino izay tsirairay avy. Dia maro eo namanay izay tsy afaka niaraka aminay eto androany ta eo amin'ny fomba manokana koa izy ireo, naiza toerana misy azy na mijery an'ity vidéo ity izy dia androtsain'ny fanainao manokana tsy dio ny tokantranon'izy ireo. Mangataka aminao izay raha eo mba hitainy ankizy rehetra ny fiangonana, mangataka aminao izay mba hametraka ny tananao amin'ny tanora rehetra, mba hanory lalana ny tanora rehetra amin'izay lalana tokony ho alehany. Mangataka aminao izay mba hanome fahendrena ny lehibe rehetra izay mitaizan'ireo zaza, omeo fahendrena izy mba ahitaizany zanany ho eo aminao mandrakariva. Dia ny mpanomponao izay hitondra ny teny androany dia mpanota ihany izy, mamela azy raha eo ary mitenena amin'ny alalany androany mba andraisana hery vaovao indray aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy no hanonona anay sy hanandratanay ny vavaka. Amen. Amen. Alors maintenant, il est venu le moment des dîmes et offrandes. Je vais donc demander au diacre de passer dans les rangs. Avant toute chose, ce matin, durant l'école du sabbat, je parlais aux enfants et on parlait de la confiance en Dieu. Je leur ai dit que Dieu nous donne ce dont on a besoin. Dieu nous donne notre essentiel, mais à son temps. Ça veut dire qu'il nous le donnera là où on aura le plus besoin, là où on le demandera le plus. Et c'est ce que j'ai dit aux enfants, que même si ça peut prendre longtemps, ça peut prendre 1 an, 10 ans, voire plus long, mais Dieu nous donnera ce dont on a besoin quand le moment sera venu. Et j'aimerais aujourd'hui que vous puissiez donner de votre cœur en pensant à ce qu'il vous a déjà donné et ce qu'il vous donnera aussi à l'avenir. Izay mandritra ty sabata ity mba omeo sabata mahafinaritra feno fifaliana miaraka aminao. Dia zavak'izany ho iziko sangatako amin'ny anaranao Jezus. Amen.
grands, bonjour les petits, bonjour les jeunes, bonjour les enfants. Est-ce que vous allez bien aujourd'hui? Ok, alors aujourd'hui je vais vous raconter une petite histoire. C'est l'histoire de Jésus qui parlait avec un docteur de la loi. Qui sait ce que c'est un docteur de la loi? Un docteur de la loi, c'est une personne à l'époque de Jésus qui connaissait par cœur la Bible. Un jour, un docteur de la loi se leva et alla trouver Jésus. Quand il le trouva, il demanda à Jésus, « Jésus, qu'est-ce que je dois faire pour avoir la vie éternelle ?» Jésus lui a répondu, qu'est-ce que tu lis dans la Bible et qu'est-ce que tu comprends? Le docteur de la loi dit, je lis et je comprends qu'il faut aimer Dieu de tout son cœur, de toutes ses forces et de toute son âme, et qu'il faut aimer son prochain comme soi-même. Jésus lui dit, c'est bien, fais comme cela et tu vivras. Mais le docteur de la loi dit, mais qui est mon prochain? Alors Jésus raconta une petite histoire. Jésus dit, un homme descendit de Jérusalem pour aller à Jéricho et il tomba au milieu des brigands. Ces brigands le frappèrent et volèrent tout ce qu'il avait et ils le laissèrent à semi-mort. Un prêtre passa sur le chemin et quand il vit l'homme, il refusa de l'aider. Pourtant, les prêtres là, ils écoutent tout ce que Dieu fait. Ils vont à l'église, ils respectent les commandements, mais il n'a pas voulu l'aider. Un lévite aussi passa sur le chemin. Il vit l'homme, quand il le vit, il refusa de l'aider et il continua son chemin aussi. Pourtant aussi le lévite allait à l'église et il respectait aussi les commandements de Dieu. Mais il a refusé de l'aider. Un samaritain arrivait sur le chemin et quand il vit l'homme, son cœur était plein de pitié pour lui et soigna ses blessures et le fit monter sur son âne. Parce qu'à l'époque, les moyens de transport, c'était pas les voitures, mais les ânes et les chevaux. C'était des ânes et des chevaux. Donc il le fit monter sur son âne et l'amena dans une auberge. Il dit à l'aubergiste, « Occupez-vous bien de cet homme et je payerai aussi ce qu'il faudra pour qu'il soit soigné. » À votre avis, les enfants, qui est le prochain de l'homme blessé? Elio? Voilà, c'est le Samaritain. Et Jésus aussi posait la même question au docteur de la loi. Et il répondit aussi comme Elio, le Samaritain. La leçon à tirer aussi de cette petite histoire, c'est le plus important, c'est pas seulement d'aller à l'église, c'est pas seulement de respecter les lois de Dieu, mais le plus important vraiment c'est d'adorer Dieu de toutes ses forces, de tout son cœur et de toute son âme, et d'aimer son prochain comme soi-même. Voilà, c'était ma petite histoire.
Ny raha ho ataona eto dia eka mitondra ny lohateny hoe natsanganao. Tsy vitsy amintsika ny mahafantatra ny eo angambany. Eka miteny hoe na dehibe aza ny fiodinana ataontsika amin'Andriamanitra dia Andriamanitra vonona foana ny hiasy tsimbona hijery atsika. Na dia azo lazaina hoe resy isika dia Andriamanitra mbola vonona foana ny hampandresy atsika. Efa natahotra ihany aho hoe sao dia tsy hitako izy ity ka ovakitsika zany ao amin'ny Matio toko 5 andininy 7 zay izy Matio toko 5 andininy 7. Vakitsika amin'ny anaran'i Jesosy koa amin'izany aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahany rainareo izay any an-danitra. Aoka amin'izany aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahany rainareo izay any an-danitra. Androany moa tsika dia faly miaraka amin'ny dadafarantsika rehetrarehetra izy io izay hitondra ny tenin'Andriamanitra ho atsika. Ka manasanao zany dadafara hitsangana avy hatrany. Misaotra ny loholona paky ny tenako niantsa tamin'ny herinandro iny niasa teo amin'ny lakamisy teo ngambany hoe afaka hitondra ny toriteny ve ny tenako. Raisiko fifaliana lehibe zany. Isaorako koa ireo teknisiana izay mikarakara mba hatomombana izany toriteny izany. Isaorana ireo mpihira izay nanomana hira mahafinaritra ary indrindra isaorana ianareo izay tonga eto hiaino an'izao afatra voarakitra ao amin'ny teny soratra masina izao. Asa heritaona lasa izay dia nitohana ny lakan-dranon'ny Suez. Nisy sambo teo legeza be izay nisakana, ny sambo indrindra tsy handeha amin'iny lalana iny. Ary be dia be ireo sambo izay lasa hitritra hoe eto ampitany eto moa zany misy ny hevitry Sinay izay misy ny fanomezana ny zanak'olombelona ny dity 10 raha nivoaka avy tao amin'ny tany Ezipta ny zanak'Israely. Nandritry ny fotoana ny sino fotoana io dia nikorotana ny toe-karena. Io lalana io no lalana makany Azia, makan'ireo azo lazaina hoe karazana hoe fitaovana ilaina mampandroso ny toe-karena eto Eoropa. Moa ve mba atao an-tsaina izy ireo fa io hevitry Sinay io koa no tena mampitotongana ny tsy fanarahana ny dity 10, mampitotongana ny toe-panahy eto amin'ity zao tontolo zao ty ankehitriny. Nefa Andriamanitra dia nisahirana mihitsy nanoratra izany dity 10 zany teo amin'ny vato. Izy mihitsy no nanoratra afantaran'io fa avy aminy izany. Ary tamin'ny tanana mahery sy sandry ahiditra no nitondrany ny zanak'Israely nivoaka ny tany Egypta. Ary nandritra ny fotoana izay tany anefitran'izy ireo dia nofahanan'Andriamanitra tamin'ny mana izy ireo ho fanehoana fa Andriamanitra ny loharanony aina. Ary nafinaritra any namakiny Sylvain teo le hoe raha mitandrina ny didy ianareo dia ho sambotra, ho virena rakitra soa. Satria teo amin'ny zanak'Israely nanomboka teo dia ny fitandremana lalàn'Andriamanitra no tsy ambaratelo ny fahasambarana, tsy ambaratelo ny aina. Ary izay manao tsinotsinona izany dia apotika sy leva. Ary eo amin'ny obolona toko 7 ary ny 9 dia hoe izay mitandrina ny didy mitandrina ny aina
ary zay tsy mihevitra ny alehany dia ho faty. Anisan'ireo izay mitandrina didin'Andriamanitra fatratra Joba. Azany mahatonga ny Joba ao amin'ny Joba toko voalohany ny 19 teny tamin'ny Satana. Dia hoy Jehovah tamin'ny Satana, efa nandinika ny Joba mpanompoko va ianao, fa tsy misy tahaka azy eny ambonin'ny tany, fa olona marina sy mahitsy izy, sady matahoana an'Andriamanitra ka mifady na rasy. Joba isany niezaka hitandrina zany didy folo izany, ary voarakitra ao amin'ny tenin'Andriamanitra mihitsy hoe marina izy. Mba dia manjanaka izy, ary ny zanany araka ny voalaza tamin'ny fanadihadiana tamin'ny alarobia dia nanana fiainana manokana, ary niala tamin'izy ireo ny fiarovana avy amin'Andriamanitra raha nanao fety izy ireo ka nisy maty mihitsy aza. Joba dia marina. Raisina amin'ny lohateny dia hoe tanteraka Joba amin'ny fijerin'Andriamanitra. Ary zay ilay ataon'ny saotra masina hoe perfection relative selon Dieu, zany hoe raha ny fijerin'Andriamanitra azy dia mahitsy izy, marina izy. Fa Satana tsy nanaiky azy. Fa izy Satana hoe manatsiny io olona io, fa tsy satria fanantenan-javatra no nanarahany ny teninao, fa esory aminy daholo angereo dia hitanao fa anometsiny ianao izy. Dia izy Andriamanitra hoe raiky tsara ny fanamby, fa ny ainy tsy avelako alanao. Satria nahoana moa Andriamanitra ny teny an'izay tamin'ny Joba hoe perfection ny Joba, zany hoe fahatanterahany fahamarina teo amin'ny Joba dia araka ny fijerin'Andriamanitra azy, zany hoe misy maso-pitiavana ny jerin'Andriamanitra ny Joba, nafinaritra n'Andriamanitra Joba, ny fahazotony ny tandrina ny didiny, ny fahazotony mankalaza azy, mahatsiaro azy amin'ny fivavahana. Fantatr'Andriamanitra fa tsy Jesosy Joba. Fantatr'Andriamanitra fa Jesosy irery ihany zanany no manana n'ilay fahamarina tanteraka, dia ilay antsoina hoe perfection absolue. Satria ny tenan'i Jesosy mihitsy, ny nofon'i Jesosy mihitsy no Adama faharoa no mena n'izao tontolo izao, hitondra ny fahotan'izao tontolo izao, mba hahatonga ny olona ho voavela heloka, tsy nanatsiny tamin'ny fahafenoany Jesosy. Nanatsoina hoe perfection absolue Jesosy. Ary Joba kosa nanatsoina hoe perfection relative, zany hoe justice selon le regard de Dieu, fahamarinana araka ny fijerin'Andriamanitra azy, izay azo kianina tokoa satria Jesosy irery ihany no nanana le perfection absolue. Niaina teo amin'ny lalàn'Andriamanitra ny zanak'Israely. Fatany fa ekinany zany, miankina amin'izany ny fahasambaran'izy ireo. Tonga Jesosy. Rehefa tonga Jesosy, dia hoy izy Jesosy hoe nisy diso ny fijerinareo. Raha nitory teny teo tendrombola izy tao Matteo toko 5, nitory an'ilay hoe béatitude. Tsy Jesosy hoe misy fomba fijery diso eo aminareo, sambatra izay enjehana noho ny fahamarinana. Fa izy manao izy sambatra ozy izy nona sy mangetahitany fahamarinana, fa izy no hofikisana. Sambatra ny malailaom-panahy, fa azy ny fanjakan'ny lanitra. Nanome fahasambarana hafa Andriamanitra, dia fahasambarana miainga avy ao anaty, avy amin'ny etaeta ny fahamarinana. Naseho an'i Jesosy ihany koa hoe ianareo anie ny fanasiny tany, fahazavany izao tontolo izao. Ary naveriny Jesosy teo amin'ny Matteo toko 5:17 hoe aza ataonareo fa tonga aho handrava ny lalàna sy ny mpaminana, tsy tonga aho handrava fa anatanteraka. Rehefa dinina tokoa ny teny frantsay, ny teny gasy hoe tanteraka, dia misy lafiny anankiroa. Lafiny anankiray dia hoe accompli. Je ne suis pas venu pour abolir la loi aussi Jesosy, fa pour l'accomplir. Accomplir zany. Ary anankiray dia hoe aoka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahany ray nareo izay any an-danitra. Soyez parfait comme votre Père qui est aux cieux est parfait. Ndray zany accomplir, ndray parfait.
kanefa rehefa tena dinela izy dia izao mifandray ireo teny anankiroa zany hoe rehefa mahatanteraka ny lalàna amin'ny fahafenondrehetra ianareo dia parfait. Zany hoe si vous accomplissez la loi dans sa totalité, vous êtes parfait. To mifameny any zany le hoe accomplir sy le hoe parfait. Ny fijery nefa araka ny fijerin'i Jesosy dia izao. Raha nanazava ny lalàna izy dia nazavainy amin'ny masony izay hitondra ny fahotan'izao tontolo izao izany. Ary niraisy ny tsirairay izany. Nareo izy moa hoe aza mamono olona. Fa za miteny aminareo raha misy aminareo miteny amin'ny olona akaikinareo io hoe foky alahy dia ahoana moa izy? Mamono olona ihany ianareo. Zavatra tsy nisy teo amin'ny firenena Jiosy zany. Teo amin'ny firenena Jiosy dia mifanompa ny olona, mpanenjika ny olona ary tsy mifandray amin'ny Samaritana araka ny tantara teo ny olona. Makahala ny olona oatra azy ny olona. Ary indrindra raha fahavalony tahaka ny Amalekita na ny Jebosita sy ny karazany dia izao vonono mihitsy raha mifanena aminy. Ary mandraka ankehitriny izay religion guerrière izay. Ny Israelana tsy mijahatra mihitsy mandefa indreo miaramilany manamorona ny Gaza, mitifitra izay Palestiniana mifanohitra amin'izy ireo. Fa Jesosy kosa nanana fomba fijery ambony noho izay. Sao izy Jesosy hoe izao no lazako anareo tiavo ny fahavalonareo, tiavo ny Palestiniana izay mifanila amin'ny taninareo, karakarao izy ireo aza miady amin'izy ireo intsony. Tsy misy kakareo Jesosy ireo ahoana ary zany. Ary isika koa dia ohatran'izay atsony Jesosy sika hanana fijery ambony koa mihoatra noho ny fariseo. Satria izy hoe raha tsia mihoatra noho ny mpanolana sy ny fariseo ny fahamarinareo dia tsy hiditra amin'ny fanjakan'ny lanitra mihitsy ianareo. Zany hoe mihoatra noho ny fariseo sy ny mpanolana zany ny zavatra fahamarina takiany Jesosy amintsika. Satria nahoana? Satria zanak'Andriamanitra isika. Zany hoe itoko sy andininy eo Matteo 5:5-7 zany dia mitodika amintsika zanak'Andriamanitra izy io. Satria nahoana moa? Koa amin'izany aoka ho tanteraka ianareo toy ny ino izy? Fahatanterahany ny aino ve itsika? Noho ny fahatanterahany rainareo. Zany hoe inona zany tsika? Zanaka. Inona nefa mahazanak'Andriamanitra atsika? Tarihany fanahin'Andriamanitra. Romanina 5:7-7. Ahoana izy? Fa izay tarihany fanahin'Andriamanitra no zanaka. Zany hoe isika izao zany izay mifanerasera amin'ny Baiboly dia indraindray isika miaino ny feon'Andriamanitra. Miteny amintsika nefa manao ahoana? Lavitsika izay feon'Andriamanitra zay. Isika mieritreritra hoe efa mamonjy sabata, efa mivavaka, nefa tsy fantatsika fa indraindray isika dia manontany anio feon'ny fanahy masina miteny amintsika hoe zao no tokony ataontsika. Satria eo miditra ilay fanazavana fahatelo hoe ny fahamarina avy amin'ny fanahy masina nefany no tena hoe perfection objective. Fahamarina araka an'Andriamanitra satria fantatry ny fanahy masina fa tokony miaino ny feony isika ary tokony tanteraka tsika io zavatra nandrarana tsika io. Nefa dia ninitsika ny rarana ihany. Ary zay ilay mahatonga eto ampatsahivy Jesosy hoe ko amin'izany izy fantatrareo ny teneny kosa izy jeo tsara izy nazovy no misaotra ny vadiny dia oka izy anome andravehivavy taratasy fisaoram-bady. Fa izaho kosa milaza aminareo hoe zay rehetra misaotra ny vadiny afa-tsy ny fijangajangana ihany dia mampijangajanga azy. Filifily ny tokantrano adventista rava misaraka satria noho ny fahasarotam-piaro, noho ny tsy famelan-keloka ao tokantrano ary izany zavatra izany nefa manala baraka an'Andriamanitra. Ary zay indrindra ny zavatra tian'Andriamanitra tiany Jesosy aseho eto. Raha ny fanahy masina ny ao anatintsika miteny amintsika hoe aza misaraka, tsy tokony misaraka isika na inona antony. Tsy hoe tsy masaka ny vary dia hisaraka isika, tsy hoe maditra ny ankizy dia hisaraka isika. Hitany ty zaza maditra ty, vakatsy manao ny asanao anao ato an-trano ato. Tandremo 50 taona na adventista misy olona tory ny tenin'Andriamanitra
nataona olona 550 no tenen'ny présidente ny tribunal teny anosy manao hoe ianao ve dia izanaka amin'ny vady ny fahatanorànao tandremo aza mirerena reo tsy za zay fa rehefa tonga ny adalanao amin'saitsika dia lavitsika ny feo fanamasina miteny amintsika aztsika na hoe sendra ny hoanao zy izy ka manary ny akotamatrano tandremo na koa isika hoe sendra nydrendrarindra zao fiainana zao dia za nga mandeha ho any Afrika fa any mety ho hafafa kokoa ny fiainana fa eo alohanao zava-misy zany satria nahoana adintsika ilay feon'ny fanahy masina miteny amintsika amin'ny mahazanaka Andriamanitra atsika ary izay anefa ny tena atao hoe manota amin'ny fanahy masina dia natsapany io atao hoe fahamarinana araka ny fijerin'Andriamanitra io na atao hoe perfection relative satria entitra ny teniny ao amin'ny Filipianina 4:7 ny 9:12 zay tsara ny tenin'ny Paoly koka isika rehetra izay tanteraka hevitra izany fa asehon'Andriamanitra aminareo izany raha sendra manana sain-kafa ianareo kanefa aoka ny amin'ilay efa azontsika sahady ny mbola izorantsika zany hoe raha sendra ka manana sain-kafa isika amin'ity fiainana ity ka alay-panahy amin'izao rendrarendra n'izao fiainana izao na alay-panahy amin'ny hatsarany izao fiainana izao dia zao izy izy aoka isika rehetra izay tanteraka hevitra izany ino moa nasain'ny apôstôly Paoly everany eto dia zao ny teneniny eo amin'ny 9:12 hoe tsy toy ny efa nahasahady aho na efa tanteraka sahady jery tsara na efa tanteraka sahady nefa izy eo manaraka izy miteny hoe isika izay tanteraka fonosy izy fa niezaka aho hiazona izay niazonan'i Kristy Jesosy ahy ry malala tsy mbola ataoko fa efa nahazo ny tenako fa zavatra iray aloha no ataoko manadino izay zavatra aoriana ka miezaka hanatratra izay zavatra eo aloha nahoana ny ampatsihiviny apôstôly Paoly eto fanadinona ny zavatra aoriana misy olona tsy mety manadino ny zavatra taorianany mihitsy fa zavatra anankiray iseho teo amin'ny fiainany asa na mety fitiavana io na mety zavatra hafa dia iny ao an-tsaina eo foana dia na dia ina zavatra amin'izany dia tsy afaka andohana iny dia farany ariana manapotika azy ary zay ny tiany sotra masina teny eto hoe aza mieritreritra ianao efa tena efa tanteraka sahady izy ty efa azo efa aposy lanitra ve efa ato zany mbola tsy ao io mbola ady isan'andro io tsy maintsy mbola miady ianao ary zay ny natokany apôstôly Paoly ny teny tamin'ny Timoty ozy izy rehefa tena adiva ho faty ny apôstôly Paoly ao amin'ny Timoty 2:7 ny 7 izy hoe efa niady tsara aho natateraka ny fiazakazahako aho ankehitriny tehirizina ho aho ny satro-boninahitry ny fiainana ady ny ara-panahy tsy sononga fa ady isan'andro raha miteny izy hoe oka isika amin'izany oka ho tanteraka ianareo toy ny fahatanterahana ianareo zay dia isan'andro ianao miaino ny feon'ny fanahy masina mba hanoeranao ny fakapanahany dia vola zay iny nataony Satana tamin'ny Job andraso ary aloha ampisehoko kely ny taletako ary ty Job ty hitanareo tsara ary zay isan'andro koa ny atrehantsika amin'ny fotoana zay isafidianantsika ny ho zanak'Andriamanitra anolorantsika tena eo amin'ny ranony batisa dia manomboka ny ady tsy manaiky resy Satana fo izy hoe andraso aloha fa tadiavako ny point faible io tsy maintsy azoko ary firifiry ny tokatrano rava hitako nandritran'izay 50 taona na adventista zay firifiry ny olona niembotra satria tsy nahazo asa atao somanandrariny ny asa atao somandrariny dia nisorony olona satria tsy haiko izay natoa dia ozy izy veloma ny adventista fa tsy makaotsony ahy sady kopakopahany ohatran'izao somanandrariny satria tafotoana ny fony tsy adino tsy mety afaka ohatsany izy hoe za ve dia tsy nisorona tao azakeo anareo za zao
tamin'ny taona tany amin'ny 5-7 tany tsy afaka baka dia tsy niaraka tamin'ny tonton Zoé ry Coco Robel ry Lilahirimanitra hanao pastera tany Maurice fa niraisiko afatra avy amin'Andriamanitra izay hoe aza manao pastera tsy mety aminao no manao pastera gaga nefa fa nyzodahako mazoto dia mazoto nanao pastera tany Antsirabe nandiany jery azy any tondra fiangonana tao Mahazorivo izy dia manezakezaka mihitsy izy mitolo dadany Zakaria moa zany dia izay hoe tsy miankina amin'ny fahaizana miteny na tsy fahaizana miteny no mahapastera anao fa miankina amin'ny antson'ny fanontaniana napetraka hoe misy veny atao hoe destin misy veny zavatra tokan'Andriamanitra ho anao ho ataonao eo amin'ny fiainanao tsoroko aminareo fa tsy nanenenako na ampitsahabo ana andritry ny 20 taona teny Ankatso nivoaka teny Ankatso satria nahitako fa ny tanan'Andriamanitra miaraka tamiko azatr'izay ny tena zava-dehibe hoe miaraka aminao ve Andriamanitra mety ho possible ve mety ho tanterahana ve le teny manao hoe aoka ho tanteraka ianareo mety ho tanteraka ianareo tsy tanteraka tahaka an' Jesosy ianareo tsy ho perfection absolu hoe Jesosy manana nofony Jesosy ianareo tsy ananareo nao vinovinona fa ny feon'ny fanahy masina ao anatinareo raha jainareo raha ianonareo ny feon'ny fanahy ka tanterahanareo izay teneniny dia tsy malahelo izy fa miaraka aminareo ary mihoatra lavitra noho izay eritreretinareo no mitranga io amin'ny fiainanareo raha ohatra jereo tsara fahasambarana nampanantenaina any Israely raha matoky amin'ny didin'Andriamanitra izy mihoatra noho ny fahasambarana nampananten'Andriamanitra satria izy hoe ho ataoko am-pony ny lalako tsy mila mampianatra ny hafa izy zany hoe Andriamanitra mihitsy no ao anatintsika mitoetra ao anatintsika mitarika ny fiainantsika ary zava-dehibe izay zavatra izay inona ary mahazava-dehibe ny atao hoe fitsatsahana ny fahatanterahana araka ny fijerin'Andriamanitra io ao Matteo 7:20 ny 9:20 mamaly an'izay fanontaniana izay Matteo 7:20 ny 9:20 nafinaritra ny nataon'ilay tovolahy mpanan-karena ary rehefa tonga teo amin'i Jesosy izy teo izy hoe mety amin'ity zavatra ity ozy izy dia araka ny vavaka ataon'ny olona hoe ety an-tany tahaka ny any an-danitra raha mbola mitoy any an-danitra izao arenako izao dia ety mihitsy ary tena amin'ny antsondry zareo mahazy tany aoka ho tanteraka ianareo ho anozy izy toy ny fahatanterahany rainareo izay any an-danitra raha mitsatsaka izany fahatanterahana famarinana araka ny fijerin'Andriamanitra izany isika aoka tsy hifikitra amin'ny zavatra izy amin'ity fiainana ity na arena izany na olona izany na inona izany tokana ny safidy rosiny dia makany amin'ilay fiainana mandrakizay miaraka amin'ny Jesosy dia mipetraka ihany ny fanontaniana hoe ahoana moa zany ny tena natanterahana izany teny Jesosy zany hoe aoka ho tanteraka ianareo na natanterahany tenin'ny apôstôly Paoly manao hoe aoka ho tanteraka ianareo nareo izay efa tanteraka aoka ho tanteraka dia misy fijery izay tsara mpatsahivina antsika ihany nananan'i Jakoba ozy izy Jakoba hoe amin'ny Jakoba 7:2 hoe ny olona tanteraka ozy izy dia ny olona mahafeny lelany mamperitreritra zany nareo miteny hoe maninona moa hoe dia tena ny lela fotsiny ve ny tiany Jakoba tenena sa hoe ny tanana sy na hoe ny tongotra koa ny tena marina dia ohatra ihany io ohatra ihany ilazana hoe ny fifehezantena zany dia zavatra tokony ezahan'ny olona ivelan'ny olona tsotra ara-panahy azy fa tsy mijanona eo akory ny fiainan'ny olona raha mamifehtena azy izy nefa tsy mino an'Andriamanitra manina moa miteny an'izay zavatra izay raha tsy zarintsika ny mifehtena mifehvava dia tsy ho zatra mifehny tanantsika koa isika tsy ho zatra mifehny tongotritsika koa isika izay ny tian'ny apôstôly Jakoba lazainy zany hoe
aoka isika izatra ife ny mahaolona atsika. Nafitratra nisy raha vazaha tao Bourza zay hoe Régis Le Boka dia eo mivaravarany tranony zany vao mitsaonao dia misotra hoe l'habitude aux izy forge le caractère. Et le caractère aux izy, c'est ce que nous allons amener à Dieu. Zany hoe ny fahazaranao zany dia manova ny toetranao, ary ny toetranao no hoany entinao eo anatrehan'Andriamanitra. Izany ianao izy izy tokony hanova ny fahazaranao. Ka zavatra zava-dehibe. Misy tokoa manko fahazarana izay mitaona ho amin'ny ratsy. Raha mandinika isika ny olona izay mizatra amin'ireny atao hoe zava-mahadomelina ireny dia tsy mety misy fiovana mihitsy ny fiainany. Fa raha fa tsy mahita an'ilay zava-mahadomelina izy dia mangovogovotra na mipararetra. Fa hitako izany. Tsy mahavita ninina izy fa eo izy aloha. Miondrika eo. Mandeha manatona azy ianao miteny. Tsy aleo ve mba mamoa formation nareo ty mba tokony hanao formation ka. Ampisindreo anao manontany. Tsy tokony hanao formation ve nareo? Tokony hanao formation ka. Tonga indray ny afaka ampitso. Tsy tokony hanao formation. Ohatsay, tena tokony hanao formation. Eo ihany izy tsy manao formation. Ka zay zany ilay mahavoan'ilay olona, tratran'ilay zava-mahadomelina, mijanona eo izy, point mort eo. Na zatra ataoko izy ohatra dia tsy maintsy. Moa tany Tsirimandidy moa zany tao amin'ny bloc sirikala dia nisy an'ilay Razor Zabe anestésiste zay dia misy mpivarotra toka gasy eo akaiky eo. Dia sa efa miandry ery amin'ny bloc eo, aiza ho Razor raha ty olo ty efa mila fa vonona. Le zavatra dokotera, le zavatra. Fa inao ty zavatra ty, le toka gasy tsy maintsy mihinana kely aloha. Ohatra. Zany efa miakina amin'iny zany le fiainany. Dia tenenao izy tsy tokony hiala amin'ity zavatra ty amin'izay ve Razor sa? Ohatray. Zany dikan'izay zany dia izao ny fahazarantsika dia lasa toetra amin'izany toetra fiangonana tao Bourza dia izao. Nivoakako fotsiny azy atao anatin'ny saiko hoe la perfection selon la Bible. Perfection absolue dia Jesosy ihany no manana azy. Fahatanterana fahamarinana araka an'Andriamanitra, Jesosy ihany no manana azy. Fa ny antsika rehetra kosa dia tsy hon'Andriamanitra isika hanana perfection zany hoe fahatanterahana eo amin'ny fijerin'Andriamanitra atsika. Eo ambany fitarihan'ny fanahy masina dia tokony hiady isika, hiaino ny feon'ny fanahy masina. Tsy hanao izay hampalahelo ny fanahy masina. Ary isika koa tokony mpiazakazaka isika, miady isika, hifetena, miady isika, hiady amin'izay fahazaratra tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Ny tompony ombantsika eo amin'ny fiainantsika ka ho fiainam-pahombiazana ny fiainantsika ary fiainana miaraka amin'Andriamanitra ka ho mpandresy isika. Misaotra tompo. Je remercie beaucoup pour la prédication qui a été partagée pour nous aujourd'hui. J'espère que ça vous a ressourcé, que ça vous a reboosté pour ce qui est à venir. Maintenant, nous allons chanter le chant Mettez Ajaï. Que dans ce chant, vous puissiez vraiment tout déposer entre les mains de votre Père. Que vous puissiez tout remettre, tout ce qui va venir, tous vos soucis de maintenant ou tous vos projets, que vous puissiez vraiment l'appeler dans votre vie. Et je vous invite à chanter ce chant avec nous. Je vous invite à vous lever également.
tsara indrindra zay any an-danitro misotranao zay no ny teny izay nyrenesinay tamin'ity maraina ity nampitondrainao anay na dia mpanota tsy mendrika aza izahay. Misotranao raha eo mampatsiaro anay fa tokony ho zaza mpankatò tokoa zahay eo amin'ny fiainanay, manome voninahitra anao amin'ny zavatra madinika indrindra ka hatramin'ny zavatra lehibe indrindra, mba ho ankalazaina ny anaranao, ho teraina ny anaranao Tompo. Tsy efa nay anefa izany raha tsy ny fananao masina no miasa mahery ao anatinay, ka meteza Tompo hitarika ny dianay isan'andro isan'andro, satria ady isan'andro ny tsy maintsy atrehanay, ady manoloana ny fakapanahan'ilay ratsy izay tia hanapotika ny fiainanay. Tompo, arovo izahay, arovo ny tsirairay avy aminay eto mba tsy ho simba ny fiainanay, mba hanana ny anjaranay izahay, na eo amin'inona na eo amin'inona, na eo amin'ny asa, na eo amin'ny tokantrano, na eo amin'ny fahasalamana. Tompo, aza misakana ny fahasoavanao fa arotsay aminay reto izany fahasoavanao izany, ka ho vahoaka sambatra izahay miaraka aminao. Ho tahinao zay na mandeha na mivoaka, raha naiza naiza misy anay. Raha sendra ka mitady ho lavo izahay Tompo, arovy tsy ho lavo. Raha mitady harary izay Tompo noho ny tsy fitandremanay, Tompo, arovy izahay tsy harary. Raha mitady ho diso fanantenana izay amin'izao fiainana izao sy ny fahasahiranana, Tompo, ampaherezo ny fonay mba hatoky tanteraka anao izahay, mba hahafantatra izahay fa sy mba andrahonay ihany izany fa ianao dia tianay ary tsy mahafoy anay satria zanako izahay. Tompo, ataonay izany vavaka izany satria mino izay fa hiaro anay amin'izay alianay rehetra ianao, ary ampiarahanay amin'izao vaky teny izao zany sy eo amin'ny bokiny nampitondrainao mpanomponao manao hoe: hita ianao anie Jehovah ka hiaro anao, ampamirapiratra ny tavany aminao anie Jehovah ka mindra fo aminao, anandratra ny tavany aminao anie Jehovah ka hanome anao fiadanana, mandehana amin'ny fiadanana. Amen.